Mitun feptona tsianarana ho an'ireo mpianatra ho fiarovana izy ireo sy ny manodidina azy, raha nambarany ministry ny fanabeazam-pirenena, kanefa dia tsy manakana ny fampitana ireo lesona sy ny enti-mody ho an'ireo mpianatra izany, fanazavana eo amin'ny sarin'ny vola ravoavy sy tsy rakotoarson. Nanamafy androany ny ministry ny fanabeazam-pirenena fa mbola tsy mianatra ny an-tsekoly ireo mpianatra manomboka amin'ny 5 aprilo avy izao. Izany dia hafana miaro ny mpianatra sy ny manodidina azy. Saingy nomarihana ny ministry ny fanabeazam-pirenena kosa fa tsy tapaka akory ny fampianarana ary tokony mitohy ny fampitana ny lesona sy ny fanaovana enti-mody. Le tapaka moa izany tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra omaly dia fantatritsika fa mbola miatrika ny valanaretina COVID-19 itsika izao. Dia noho ny fiarovana ny fahasalaman'ny mpianatra, fahasalaman'ny mpampianatra sy ireo mpisehatra amin'ny tontolon'ny fanabeazana ary indrindraindrindra ho an'ireo ray aman-dreny sy ny mpiaramonina satria fantatritsika fa porteur sain ireo ankizy ireo ary izy ireo no tena mety hamindra malaky izany an'izany tsy mikaretina izany dia ho fiarovana ny rehetra dia nanapa-kevitra moa izany tao anatin'ny filan-kevitry ministra hoe ao anatin'ny tapa-bolana manomboka amin'ny 19 avril izao dia tsy mianatra aloha ny ankizy. Izay akory ny tsy midika hoe tapaka tanteraka ny aktivité pédagogique satria ao anatin'ny sekoly miakina fanjakana dia efa nizaraina izy ireo livre d'auto-apprentissage dia mianatra ny ampianarana manao révision ohatra ny isan'andro ihany satria fanampiana ny araka tamin'ny PAEPS UNICEF izany izy io amin'ny fiatrehana ny COVID-19 hoe miova ny fomba hianarany ankizy ao anatin'ny fiatrehana ny COVID-19. Ho an'ireo sekoly tsy miankina moa izany amin'ny fanjakana dia misy fepetra sy fandaminana moa izany izay naroso amin'izy ireo hoe mety mandray ny lesona isan-kerinandro any ampianarana ny ray aman-dreny dia manao an'ireo enti-mody any an-trano ny ankizy ka mamerina an'izany isan-kerinandro satria tsy tokony ho tapaka izany fampianarana ny ankizy izany satria mbola ao anatin'ny tanteraka ny fiatrehana ny taom-pianarana izany antsika izao. Ka izay izany lalatsaina hoe tsy hoe tsy mianatra ny ankizy fa mbola mitohy na ireo mpampianatra na any amin'ny sekoly tsy miakina amin'ny fanjakana ary dia manohy foana ny préparation fanomanana an'izany activité pédagogique izany any amin'ireo toerana izany izay efa nomaniny ireo tomponandraikitra isaky ny sekoly izany ahafahan'izy ireo manohy ny asany. Nomarihan'ny ministra fa mbola voatazona hatreto ny tety androm-piampianarana ary miankina amin'ny fivoaran'ny aretina no fanovana izany. Hitantsika fa nandray fanapa-kevitra entitra ny fitondram-panjakana mba hahafahana manapaka an'ilay chaîne de transmission ka eo izany no angatahana ny fiara-mietana ny rehetrarehetra amin'ny fanarahana an'izany lamina izany mba hiarahantsika mandresy an'izany valanaretina izany ka rehefa hita fa maharesy an'izany valanaretina izany dia miroso fo naraka ny tokony ho izy ny ireo tety andro fa miankina izany amin'ny fivoaran'ny valanaretina ny tazomana na tsy tazomana izany tety andro ny taom-pianarana 20:30 sy 20:30 izay. Manolo ireo sekoly izay mbola minimy sokatra miantso ny rehetra mba hanaraka ny fepetra iraisana ny ministry ny fanabeazam-pirenena. Nosoroitany ihany koa fa misy ny fanaramaso ary fanomezana torohevitra fa an'ireo sekoly maneho ny fanomezana lesona sy fampianarana ny mpianatra ary ny fenitra ara-pahasalamana amin'izao fotoana izao.